Bola voenton preacher walker antonaru puls ruarif tizaza la kelitatsi kam sarti la sana laza beta tom interneti sacina pseu uacha tsara de tsar ar lesna le petuk ny ampiarny eo am fiainan Avian Wyoming, États-Unis, Bridger, Sanwe American is armana na sanj vavkely anakiray. Nandeha ran lalao tany amin'ny trano namana izy mianadany 7 Jolay 2020 ary tany no nitrangany ity tantara ity. Teo ivelany izany hoe teo an-tokotany ry zareo no nilalao tamin'izay ary teo ampilalaovana dia nisy alika roa berger allemand tonga teo. Efa nazavain'ilay naman'zareo hoe indray amin'ireo alika ireo masika be ary indray kosa endry be. Tampoka avy teo dia nanantona ilay alika masika andeha hanenjika an'izareo. Rehefa saika andeha hanaikitra an'ilay zandriny Bridger ilay alika dia tonga dia nindraisin'ny Bridger ny tanan'ilay zandriny ary nentiny nitsoakaingana izy. Fa avy eo Bridger indray nitratra an'ilay alika teo. Nikakerin'ilay alika teo ny takolaky Bridger mandra-pahitan'ilay olon-dehibe tompon'ilay alika ny zavatra nitranga teo an-tokotany teo. Nentina tao an-trano ainga ny Bridger ary niantso ny urgence avy hatran'ilay tompon-trano sady tompon'ilay alika. Ilay alika kosa tonga dia nifatorana. Rehefa nentina tany amin'ny hôpitaly Bridger dia tsy maintsy nodidiana ary naharitra adiny roa izany fandidiana azy izany. Rehefa nanontanian'ny fianakaviany amin'izay i Bridger hoe inona ny antony nijoronina navotany an'ilay zandriny dia izao no navaliny. Raha misy tokony ho faty eto izy dia izany tokony ho faty. Sakrifisy lehibe izany ary tena profitiavana be indrindra ho an'ity zandriny vavikely ity. Nizarainy nentohany tao amin'ny tambazotra Instagram ity tantara ity ny 2020/2023 telo andro tao aorianan'ny nitrangany ary nasainy naparitaka mba hoe hanomezana korazan'ny Bridger tao anatin'ny fotoatsarotra ny aina ny tao aorianany nandidiana azy. Ny mariany sady namafisiny tsara kosa fa tsy olon-dratsy ilay olona tompon'ilay alika ary olona akaiky ny fianakaviany fa sendra nitampoka fotsiny tamin'io zavatra nitrango io. Nilaza koa izy hoe tsy nametraka fitoriana ary tsy nanana eritreritra ny hametraka an'izany ny fianakaviany Bridger. Tao aorianan'izay dia lasa nalaza be Bridger sy ny tantarany ary hatramin'ireny olo-malaza mpanao filma tao Hollywood ireny ary samy nanao reaction daholo. Tsy vitan'izany fa nandefa video mihitsy Chris Evans izay fantadaza amin'ny filma toy ny Captain America. Ny afatra napetrany tao dia hoe tena hero i Bridger ary sambatra ilay zandriny vavy manana zoky lahatoa azy. Dia izay ny tantara kelyny Bridger. Mbola kely dia kely ny taonany nefa efa mahafantatra sahady izy ny atao hoe sakrifisy. Nafony ny ainy entina navotana ny zandriny. Mampametra-panontaniana ity tantara ity hoe amin'izao vanim-potoana izao ve mbola misy mahavita mafony aina ho an'ny olona hafa? Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.